Masina Andriamanitra. Masina Andriamanitra zany no ateny iarahantsika mandinika manasanao mba anaraka izany amin'ny fitiavana indray. Ry mpiara-midinika namana, mpifaliana indray no iantranoko ao aminao, iarahako aminao amin'ny alalan'izao dinika iaraha-mandinika ny ten'Andriamanitra izao. Miarabanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay tompontsika, ny fiadanany ho aminao sy ny ankohonanao. Ndia iaraka hivavaka isika raha hanomboka izany dinika izany. Andriamanitra ray be fitiavano, Andriamanitra tsara indrindra ianao ka nitantana anay, nivimbina anay, niaro anay, mbola nanome anay sy nitahiry anay ilay fofinaina avy aminao. Misaotra anao no izany fitiavana nasehonao aminay izany. Misaotra no ity fotoana ity ihany koa izay rahanay mandinika ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ireo mpiaino marobe manaraka izany fandaharana izany. Ny fanirianay dia engany mba hitondra soa fitahinao anay izao dinika fanaovana izao. Amela mandrakariva tsy fahatanterahanay. Ka ny faneno masina no hitarika anay, hitoetra temponay, hampianatra anay izany teny izany. Tononona sy angatanay ny vavaka ny amin'ny anarana Jesosy. Amen. Masina Andriamanitra. Toetra anankiray izay manana maizy azy amin'Andriamanitra izany toetra izany. Andeha le andinina atao tadidina no andeha ataotsika. Zao na toko 7 ka ny andininy 9. Ary zao no fiainana manakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Izay andinitsy raha masina izay dia natao tadidina mandrihitra ty herinandro ity. Masina Andriamanitra. Tsy dia tiany fampiasan'olona loatra amin'ny fiainana andavanandro ny hoe fahamasinana. Angamba mety hoe satria vitsy loatra ve ny zava-masina manodidina ny tsirairay avy. Kanefa tiako ny ilaza aminao fa farafakely ny roa manodidina antsika mandrihitra ny herinandro. Voalohany, Andriamanitra dia masina. Zay ny voalohany. Ny faharoa dia andro anankiray. Ny sabata na ny andro fafito dia masina eo anatrehan'Andriamanitra. Zao anefa tsy misy fahamasinana ny fiainantsika andavanandro raha tsy miaraka amin'Andriamanitra isika. Tsy ho tsapatsika ny fahamasinan'Andriamanitra, andalo tsy hainantsika ny fahamasinana raha toka tsy manao fanandramana isika miaraka amin'Andriamanitra. Ary zay ny antony izao fandarana izao mba hahatonga antsika mba hiaraka amin'Andriamanitra. Tadio nefa fa ny fahamasinan'Andriamanitra no ivony mahandriamanitra an'Andriamanitra. Zao no voalaza amin'ny bokin'ny Levitikosy toko 20, andininy 9. Zao no voalazany, andininy 9. Ary aoka ho masina ho ahy ianareo, satria masina aho Jehova, ary efa navahako tamin'ny firenena samihafa ianareo mba ho ahy. Mahafinaritra zany andalatsoratra masina izay entsony mpanoratra ny ten'Andriamanitra zany hoe aoka ho masina ianareo satria masina aho Jehova. So ihany koa voalaza amin'ny bokin'ny Isaia. Isaia toko 7:15. Isaia toko 7:15 ka ny andininy 5:10. Isaia toko 7:15 ka ny andininy 5:10. Hoy izy hoe fa izao no lazainy ray avo sy manerinerina izay monina mandrakizay, masina no anarany. Aika ilay Andriamanitra fitiavana dia Andriamanitra masina, masina no anarany. Amin'ny bokin'ny Ezekiela toko 7:30. Ezekiela toko 7:30 ka ny andininy 7:20 dia zao ndray ny fanambarany azy. Hoy izy hoe ka dia asehoko ny falibiaziko sy ny fahamasinako, ary ho fantatra eo mason'ny firenena maro aho, ka dia ho fantany fa izao no Jehova.
lay fahamasinan'Andriamanitra dia asehon'Andriamanitra amin'ny firenena samihafa. Tsy afenin'Andriamanitra ny fahamasinany. Mpiara-midinika namana, raha manorotsoritra ny fahamasinan'Andriamanitra ny Baiboly, dia midika izany fa tsy ahitana ratsy na ota ao aminy. Ny zavatra ambara zany dia izao: tsara sy masina zato isan-jato Andriamanitra, hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ny fahamasinana ny fototry ny toetra n'Andriamanitra rehetra. Ny fahamasinana. Andriamanitra dia fitiavana. Dia io ilay fitiavana madio sy masina. Fitiavana mihevitra ny hafa. Mila matoky an'Andriamanitra isika. Mpiara-midinika namana, satria ilay Andriamanitra ivavahantsika. Andriamanitra masina, Andriamanitra fahefana tsy voafetra ny Andriamanitsika. Ary tadio fa ny fahamasinan'Andriamanitra irery no mahatonga antsika sy afaka ahafahantsika mity azy marina, satria efa tsara ho antsika izy hatramin'ny voalohany ary mbola tsara ho antsika izy hatramin'ny farany. Masina Andriamanitra. Manoloana izay fahamasinan'Andriamanitra izay ary, inona ny tokony ataoko? Inona ny tokony ataonao? Andao mba saintsika vetivety ny amin'ireo tantaran'ny olona voalaza anatin'ny Baiboly, tahaka ny Mosesy, tahaka ny Isaia, tahaka ny mpaminany Ezekely, ny mpaminany Daniel, ny apôstôly Jaona, santionan'ireo. Ireo olona ireo dia nankeo anatrehan'Andriamanitra, nanatona an'Andriamanitra, natsapa ny fahamasinan'Andriamanitra. Inona ny fihetsika nataon'izy ireo voalohany? Nisolo ny kapatiny amin'ny tongony, nafeny ny tavany, lavo toy ny maty izy. Inona ny fihetsika ataontsika amin'izao vaninandro izao manoloana ny fahamasinan'Andriamanitra? Mpiara-midinika namana, olombelona mpanota isika. Tsy masina eo anatrehan'Andriamanitra any ka tsy mahazaka ny mijoro akory eo anatrehan'Andriamanitra. Mila mandohalika isika. Mila mandohalika eo anatrehan'Andriamanitra isika. Vitantsika ve ny ajoro eo masin'Andriamanitra ilay masina, kanefa isika dia mpanota? Mila mandohalika eo anatrehany isika. Mila milefitra isika. Zavatra misy amin'izao vanim-potoana izao, malaina ny mandohalika eo anatrehan'Andriamanitra ny taranaka misy amin'izao fotoana izao. Kanefa eo aminy no misy ny fahamasinana. Ao amin'ny Apokalipsy 4 ka ny 9 dia nahitana ireo zava-manana efatra izay tsy mitsahatra isan'andro, andro aman'alina, manandratra vavaka ny atrehan'Andriamanitra, mikohoka ny atrehan'Andriamanitra manao hoe masina, masina, masina ny tompon'Andriamanitra tsy toa, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Raha izy ireo manana izao ny andro aman'alina, moa ve tsy mihoatra noho izany isika izay mpanota? Mila famonjena, mila mandohalika, milefitra eo anatrehan'Andriamanitra ka manandratra vavaka ny fahamasinan'Andriamanitra. Andriamanitra ni ampisaintsaina antsika indray izany fahamasinan'Andriamanitra izany, ary mitantana antsika, miantso antsika, manainga antsika mba hikohoka eo anatrehany amin'izay fahamasinany izay. Andia hoentsika mivavaka ary zany ankehitriny, vavaka isika. Andriamanitra rainay any an-danitro, indreza ny fahamasinanao, masina ianao, fa izay kosa tsy mendrika, ko ankehitriny ary indro izay fa miondrika, milefitra eo aminao, mikohoka, satria ianao ilay masina, masina, masina mendrika ho diaraina. Mipetraka am-pelatananao ny fiainanay androany, ka mba irina ihany koa mba omenao fahamasinana izahay, ka ny fanenao masina mihitsy no hitarika anay ho amin'izany. Homba anay mandritra ny tontolo andro ity, ka nay izay misy anay dia ho tsapanay ny fanatrehanao sy ny fahamasinanao, ka hitondrany mendrika izany anaranao izany. Dia tantano izahay, vavaka tonona isaka tamin'ny anaran'i Jesosy. Amen.